Zavamaniry iray atao hoe tanamasoandro no entiko hisintomana ny saintsika androany. Ny tanamasoandro dia zavamaniry tahaka ny katsaka izy io ny habehany ary hita hatraiza hatraiza. Tsy maniry tany andriana ihany koa ny tanamasoandro fa afaka andriany avokoa ny tany rehetra. Misy toerana dia mamboly azy io amin'ny toerana iray midadasika ary hamokarana menaka izany. Afaka hanaovantsika, hikarakarantsika ireny sakafo ireny. Ny tanamasoandro ihany koa dia afaka atao sakafo mahavelona sy foto-tsakafo ilay eo ampovoany somary volontsôkôlà iny. Afaka atao sakafo izy iny. Io tanamasoandro io dia mitodika mandrakariva mankany amin'ny masoandro, mitovy hery sy fahasalamana avy any izy ary izay no mety nitondrany ny anarana hoe Tanamasoandro. Androany kosa dia mipetraka aminao izay manaraka ity fotoana ity ary ny fanontaniana manao hoe iza ilay masoandro itovozanao hery? Iza ilay masoandro itovozanao hery? Andeha horaisintsika ny Baiboly ka henontsika mahaliana izany fanontaniana izany. Andeha hojerentsika ny ao amin'ny Salamo 84, andininy faha-11. Mivaky toy izao ny Salamo faha-84, andininy faha-11 manao hoe, Fa masoandro Jehovah Andriamanitra. I Jehovah Andriamanitra ilay masoandroko, ilay masoandronao. Ny tiako hisintomana anao dia izao hoe, andeha isika hanao tahaka ilay tana-masoandro izay mitovy hery mandrakariva ny masoandro. Ka izaho sy ianao kosa dia hitovy hery amin'ilay Andriamanitra isika, dia tsy iza izany fa i Jesosy Kristy. Ankino amin'i Jehovah. Raha hijery ny ao amin'ny Ohabolana fahenina ambin'ny folo andininy fahatelo isika, Ohabolana toko fahenina ambin'ny folo andininy fahatelo dia milaza toy izao indray ny ao hoe, Ankino amin'i Jehovah ny asanao, dia ho lavorary izay kasainao. Ry havana, ry mpiray fanantenana, andeha hanankina ny hoavintsika amin'Andriamanitra isika, mba hahafahantsika handova ilay tany izay efa nampanantenany ho antsika. Mino aho fa manomboka izao ianao dia hanankina ny fiainanao amin'Andriamanitra. Andeha hanasa anao aho hanondrika lohantsika hiaraka hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra Anao nanomezanao izay hafatra fohy izay. Ankehitriny dia tsampanay fa tokony hitodika mandrakariva Aminao izay, Tompo ô. Hanankina ny fiainanay ka hitovy hery mandrakariva, ahafahanay hiatrika ny hoavinay. Satria tsampanay fa tsy mahafantatra ny ampitso izahay, fa Ianao Tompo ô aoka ny hitantana anay haniritra ny lalana tokony hizoranay tsirairay avy. Izany vavaka izany apetrakay feno eo am-pelatananao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.